dama tena aloha tonga dia tsoko a tsy hitako tsony zay resahana amin'ny tarika maleo tsisy zay tsy mahafantatra ny tarika maleo na ny lehibeny na ny antonony na ny vatom-batony na ny ankizy kely a dia mahafantatra ny tarika maleo tsy hitako tsony zay resahana enao gambo zany zany fa betsaka ny olona eto Madagasikara mbola tsy mahafantatra anay any ambanivohitra be any satria tsisy radio tsisy télé any zany misy ka misy zany hoe tsika tendrenivohitra angano hoe tsika tsinona akaiky vilany fefenoarina dia izy nefa ny any nankarazana fa 5 taona ny tarika maleo nandritra ny ity taona ity nanahoana ny fankalazana zany efa ao anatin'ny famaranana sika zao rehefa tsika voaresaka le famaranana fa le fankalazana fotsiny aloha nandritra ny ity taona ity a anisan'ny tena angamba dia tena isan'andro dia mihinana gâteau foana le izy fandray amin'ny tantara Madagasikara le izy zany tsy hoe dao fankalazana ny 5 taona dia manomana falifaly teny io tsy zay fa mifandray foana amin'ny tantaran'ny Madagasikara tantaranay miala tsy fa mbola farifarimpe fa mbola nanao répétition de vitsavitsana dia fandray amin'ny tantarantsika foana le izy ary ny hiranay a dia niforonina tamin'ny 17 tamin'izany a ny hira niforonina tamin'izany a dia hira avy eo anatin'ny fiarahamonina Potravao satria izahay olona miaina miaraka amin'ny miaina andrivotry Madagasikara miainana amin'ny fiainana eto dia ny hiranay zany a hiran'ny tantaran'ny fiainana na lafinina satria izay Potravao dia ny tantara ny hirainay tamin'izany a zay lasa ohatrany hoe hira maminavina amin'izao zany voaporofo le hira ny hirainay tamin'izany zavatra niahinay tamin'izany a lasa misy amin'izao fotoan'izao zay zany mahatonga an'le hira mbola velona foana hatramin'izao satria atao hoe mpaminany nareo zany mpaminavina angambany mpaminavina avezany ny aingan'izay le vinavina zay talenta le izy talenta ny menjanary le izy ary le rivotra azo koa tsy azo adino a ny rivotra mitsoka teo amin'ny tontolon'ny iainanay satria tamin'izany fotoana zany a nahery tokoa zany le rivotra hoe mitaky mitady ny mahantsika rehefa miteny hoe dama hoe tontolo ny iainana tontolo politika tontolo toe-karena tontolo art social tontolo ray manontolo mihitsy tontolo iainana mihitsy atrany amin'ny rivotra iainana tafiditra anatiny a tamin'izany a dia nisy an'le hetsika 17 zay hetsika na maivay a ary avy aty amin'ny tanora zay zareo tanora eo na tsy aro tena ohatrany hoe voailika tao anatin'ny tantara ohatrany hoe tsy poniny Madagasikara zareo izahay tamin'izany satria rehefa mandeha mianatra dia ohatrany hoe any an-dafy hatrany mpampianatra vazaha tsy mahazo miteny gasy dia ny programme fampianarana vazaha dia rehefa mody any an-trano dia tonga eto Madagasikara indray taloha ny 17 zay dia tonga ny 17 a dia teo zany hoe averina amin'ny laoniny zany hoe avereno hifanaraka amin'ny zava-misy eto Madagasikara ny programme fampianarana zay ny izy dia zay ateraka tao anatin'izay le fitadiavana sy ny fanamafisana orina le mahantsika zay dia tao zany nanomboka ny hira tamin'ny teny malagasy zay miteny satria ny tanora tamin'izany a malaza na izy mihira miteny anglisy na izy mihira miteny frantsay ohatrany amin'izao ihany dia zay tao tanora ny hira tao amin'ny fihetsiketsena teo amin'ny grevy zany dia ny hirany zanatsika dimy hoe tanora 20 taona mihira hoe mihira ny tantarana ray mpianakaviana ny lozany vadiny nefa vadiny tsy nandeha fotsiny amin'izao sady le vehivavy nandeha fa tsy le lehilahy mbola nametrahany le ramatoa zanaka dimy dia io le ady saina vao maraina teo zany a nahavarina ny tanora tamin'izany le izy sady mitady amin'ny hira teny malagasy dia teo nipoitra le tantarany tarika maleo dia tsy lava satria izahay ny fiainantsika eto Madagasikara no zesika
mampisy aingam-panana mampiroborobo mampiroborobo ny aingam-panana de zay zany lasa taratry ny fiarahamonina lanandava ny rataonay zay le mbola misy any zany ny raha vaovao foron'ny tarika maleo misy foana misy foana satria efa talenta le izy zay zao manomana amin'ny taona ho avy a de amoaka kapila manjelatra zay misy ireo hira zay voaforonay voaingany misy eo firy eo zany zao raha manontany zao de hoe firy eo zany zao ny raha tarika maleo zany zao eo amin'ny 300 angamba 300 zay tsy nanisa firy isanjaton'izay no efa mivoaka efa fantatry ny olona ngamba misy mety mbola tsy fantatry ny olona mihitsy mbola misy tsy matany misy ka fa soa ihany fa misy antony atao hoe fangalana feotony de mbo voatahiry le izy de aloha tsika anaraka hira anankiray raha aloha vetivety feno ny efitrano tany amin'ny olympiany tamin'ny taona firy teo iny zao 7 folo taona lasa nanahoana zany hoe niakatra olympia zany ahoana ny fepetra fahana miditra amin'ireny sehatra goavana ataoko hoe anisan'ny lehibe misy masotsivany ireny lapany kolotsaina frantsay lapany kolotsaina frantsay ka iny zany a no proof velona fa ny mahatsikaatsika malagasy a ny tenitsika malagasy no afahana mamakilay mitety an'izao tontolo zao a mizaran'izay kolotsaina zay satria isika ny manana ny tsy ananany hafa de zay zany a io zany proof velona fa tsy diso safidy zany a ny fifotorana amin'ny mahatsikaatsika maha-izy atsika fa satria ny rivotra mitsoka am'izao fotoana zao hoe tsy zany fifotorana amin'ny maha-izy zany a lozan'ny toetrandro fa ny fangalana tahaka sy fanenjehana ny mondialisation ny mampandroso diso be
raha miferitreritra raha ny hevitro zany ary tsy hevitra fotsiny fa efa voaporofo. voaporofo Tao anatin'iny efitrano lapankolotsainan'ny frantsay iny izay anisany nanao tao daholo na Goldman, na Johnny Hallyday, i Patrick Bruel, firy ny mino fa nisy malagasy aloha tao, fa nisy vahiny ihany koa tao. fampisasaka ny mpijery ny vahiny sy ny malagasy. Manao na fandraisan'ny vahiny an'ilay De izay no zavatra tsapanay hoe rehefa mihira miteninao ianao, mitendrazanao, dia inira irainao iny mitondra ny angovo avy any anaty fonao de mipakany amin'ny mandona fony zareo de tsy mila na tsy mpandika teny fantany ara le torany de tsy mila mpandika teny zay le izy sady le fanenony ny fitenitsika satria rehefa vita ny fampisehoana de misy mpijery manatona anay miresadresaka de maheno anay miresaka eo izy de manontany hoe fa ahoana zany fitenina roa zany fa fitenina roa izy ohatrany mihira de rehefa de apiny le mozika de vao maika zany matanjaka be le herin'le le hira de eno tsara nge ny karazana hirampeo eto Madagasikara ny fiteny efa ny avaratra mihirahira nge efa ny atsimo kotrany zany samy manana ny fomba fihirany daholo ny fiteny ny olona eto Madagasikara hirampeo sa lantopeo vao maika tsara so de mba lantopeo koa mety koa mety hirazana an'izay satria za amin'ny mampihira masy de ny anana ataoko hoe hirampeo fa lantopeo zany mahafinaritra be arenatsika an'ireo areo teny isaparitra reo no mitahiry ny vakoka mahaizy antsika ireo zany no mitahiry azy satria arenatsika be satria ireo teny ohatra zao hoe ny teny tanàna zao de amin'ny teny tanàna ny anaran'ireo azo rehetra zay mitondra afaka hitsaboana teny tanàna de ohatra zao ny momba ny trondro de amin'ny teny vezo ny anaran'ny trondro satria zao raha vao teny aty anivotany zao de tsy misy anarana trondro tsy fahita de tsika de momba ny vary ndray de teny aty anivotany ny mahalala ny voambolana rehetra de momba ny omby de zareo any amin'ny piompiomby ny mahalala be de be zany ny tenitsika ireo nitahiry ny fomba ilazana ny zava-misy ny arena voazanareto amitsika fa izany tsisy mieritreritra zany tsisy mieritreritra zany fa de manenjika ny zavatra malaza irany mondialisation na fontsika de varimbareny lavitra de tsy mahita ny ambany maso ary io zavatra io zavatra tsikaritro dia ny mpanakanto efa manana traikefa sy manana an'le hay raha rehefa teo aloha zany no mifantoka ao anatin'izy io ary ny hiran'zareo tsy maty mihitsy nisy fotoantsika nyresaka tamin'ngia Henri Ratsimbazafy teto de ohatr'izay koa ny fomba fijeriny an'le izy somary lalina le izy fa tsy mahafaty ny hira fa verina foana ny hirany na ny ankizy kely ary de mahafantatra ny hirany foana hatramin'izay donc itsika anaraka hira anankiray indray You
Fantaniana telo avy any amin'ny mpijery no alahatro avy hatrany a fantaniana voalohany hoe inona no natonga an'ilay anarana hoe maleo. Fantaniana faharoa inona mahatanora lavan'ny dama ary ny fantaniana fahatelo dia hoe dama ve tiany mankafiany ramora favori. Ay natonga ny anarana tarika maleo a tany am-pianarana ny anarako feno a rasolofo ndraosolo zafy mahaleo de tany am-pianarana za tany amin'ny mbola tany am-pianarana de ny fiantson'ny mpampianatra na ny fiantson'ny zay tao an-trano mahaleo ny fiantsona de efa tao am-pianarana zany tamin'ny talohandro fitopolo de tao am-pianarana rehefa vita ny akatoko ny grevy io a de rehefa manao karazana ohatrany hoe mitsangatsangana ny mpianatra de za efa mihirahira de fantatry ny mpianatra tamin'izany hoe maleo teny gitara zany de tonga ny grevy a de satria zay ampanetana atao anatin'ny grevy de lasa hoe maleo ny anarako foana zany maleo fa zao ny mahafinaritra n'le izy le tantara ihany io ao Tsirabe a izay a asina anarana hoe asina fanampiny aolohany zany tsy fanampiny fa eo aloha hoe le nada ohatrany zao hoe le dada ohatrany hoe dada zao de hoe le dada ohatrany hoe bekoto zao le bekoto fara zao de dafara kiafara de ny any zany misy hoe dama leo de dama zany tazomiko maleo a ho antarika zay le izy de hoe inona le hoe zany tsy mba hoan'ny mamay miovina zay mahatanora anazy io a voalohany indrindra aloha arakaraka ny vatan'olombelona io zay aloha ray nefa ny vatana ny fandrafetana azy de tsy na inona ataotsika tsy maintsy zavatra miditra amin'ny vava no mandrafitra ny vatana mahazava be zany hoe sakafo zany zany arakaraka ny sakafo hoaninao zany no maharafitra tsara na tsy tsara ny vatanao zay zany arakaraka sakafo hoanina mba eritrereto zay nareo fisakafoanana am'izao dimaniviky zao a dinio tsara aloha io mahatanora za tsy mahatanora zay zao tsara rafitra tsara arakaraka zay zany de arakaraka fitandrema de zao koa ny fampiasana vatana zany tsy natao hipetraka fotsiny fa natao hietsehana matoa misy ny tongotra manoatra an'izao tanana mihetsika de natao hetsika zany ny vatana nefa ny asa atsika am'izao fotoana zao a petraka foana eo amin'ny ordinateur manimba zany zay de zay manimba zay a de zay de ny fanzavatra angeza be koa hoe ny nanampy ny hira satria ny hira no afahana mamoaka ny ampotsy miloaka hoe misy ohatrany hoe misy vesatra alahelo na zavatra ohatran'izany na hoe zavatra misy olana de ny hira zany no ahafahanao mamoaka an'le angovo ratsy zay mikika avy ao anaty le tsy angovo ratsy moa zao fa hery ratsy mikika avy ao anaty de zay everiko anisan'ny nanampy be de be zany ny hira am'izay lafiny zay zany rehefa tia moka toxine zany de mihira zay zany hitako hoe de ny lafiny hoe ramora favori ohatra ny olona rehetra manaraka ramora favori fa miaino satria izay zany no satria izay tsina avy eo amin'ny fiarahamonina zay no mipoitra de zay zany rehefa mandeha ny fiarahamonina de tsy hoe ty sokajina fiainanao anaty fiarahamonina ty ihany no jerena sy ianona sy jerena sy iainana fa velatra rehefa mianao dama koa de ohatrany hoe tsy dama le artiste no miresaka amiko fa dama le sociologue no miresaka amiko satria ny ohatra zao hoe tam'izany namorona an'le hira hoe aditsaina 12 taona zany mbola tsy nanao sociologie 12 taona le zay mbola mpianatra ny lycée nefa efa tantaran'ny fiarahamonina no iraiko 17 taona no nijoroany ny tarika mahaleo ary tao anatin'izay 17 taona zay a dia nisy tsara nisy ny ratsy ny famafo be teo fiainana toy ny fiainana zanak'olombelona rehetra fa ny zavatra mahagaga de zao mbola tafapetraka foana araky ny fanadihadiana zay natao
dia mbola tafapetraka foana ny hoe tarika maleo no tarika be pity indrindra eto amin'ny tanàna. Satria raha nisy sondage izay nataony agence capsule dia ny tarika maleo no tarika be pity indrindra voalohany, ary taorianany tarika maleo dia ny ambondrina, tarika ambondrina, ny fahatelo lola, fahaefatra bodo, ary taoriana bodo Njakatiana. Ireo no teneniko satria tsika rehefa avy eo resaka amin'ny PMU dia quintet aloha no nampidiriko. Dia ireo zany ny voalohany. Tarika maleo 5 taona mbola mitana ny laharana voalohany. Normal ve zany? Tsy dia zay loatra, tsy dia tarika loatra fa le asa famoronana. Le asa famoronana nataony tarika zany le hira io no mipetraka. Dia zay zany no vokatry ny asa famoronanay ny mahatonga anay lasa tsy adino, lasa ny manana ny toerany amin'ny fiarahamonina. Vokatry ny asa soratra nataonay sy ny hira nataonay. Fa tsy zay kory no izy. Arakaraky ny nataonao zany. Fa anatin'izay 5 taona zay nge dama efa misy génération roa na telo. Iny ka vao mainka manamafy an'le teniko teo hoe ny hira foronay dia hira mipoitra avy anaty fiarahamonina. Dia averinay any amin'ny fiarahamonina. Dia raisiny fiarahamonina. Zay zany le hoe izahay tsy na nomeny Madagasikara talenta, satria raha tsisy Madagasikara nge tsy nisy zay. Dia Madagasikara nanomeny sakafo nohanay, ny rivotra ny ainanay, dia nanome fanabeazana ihany koa. Dia Madagasikara zany mipoitra avy eo zany zay. Zany hoe teraka avy eo anatin'ny Madagasikara, zay hoe tera-tany malagasy. Dia zay ihany nitondra vatsy, novatsiany Madagasikara vatsy kolotsaina, vatsy ara-batana sy ny rehetrarehetra. Dia mamerina an'izay vatsy zay amin'ny Madagasikara. Zay le hoe manao valim-babena. Zay zany le manao valim-babena zay. Ndao resantsika kely amin'izay le fankalazana, ho famaranana fankalazana fa 5 taona zay atao ny anankiray etsy amin'ny etsy amin'ny Carlton, ozy izy ny taxi be Carlaton, dia Carlton, dia ankoatran'izay koa isan'ny fionambe ny mpankafy ny tarika maleo izay atao etsy amin'ny lapan-kolotsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina ao nasehoana ny amin'izy ireo. Satria ny tapaka moa le teniko teo fa mifandray amin'le iza nanapaka azy? Tsy hainao aloha. Zao zany le izy hoe le hoe valibabena teo hoe maka dia mamerina. Izahay zany natsapa fa nomeny Madagasikara soa dia mamaly soa, ary ny mahatonga an'izay dia ny feo ny fietreretana. Efa samy natsapa daholo tsika, raha ohatra zany tsika malagasy na mahatsapa fa nahita soa tamin'ny Madagasikara dia mamaly soa. Raha samy manao an'izay daholo dia tsy ohatr'izao Madagasikara. Dia mitohy le fanomezana le manao valibabena ho an'ny Madagasikara zao hoe ohatra hoe manao valibabena ao amin'ny Carlton. Mamerina ny hira rehetra, ary zay nitsonganay tao anatin'ny hiranay rehetra ho atao amin'ny Carlton zany. Zay le hoe mamerina valibabena. Dia rehefa avy eo indray mamerina ho an'ny somary saribabeny olo daholo be indray any amin'ny kianjan'ny fanatanjahantena sy ny lapan'ny kolotsaina. Zay zany zay fihetsika mahay maka na mahay mahazo dia mahay mamerina. Zay no afatra ataonay zany antany zay 5 taona ny aina nanaovana an'ity famerenana ny valibabeny ity zany amin'ny fiarahamonina. Ny zavatra anankiray tsikaritra dia zao hoe nitarika maleo rehefa manao fampisehoana dia tsy hoe roviana ny tapitra. Manomboka zao ny ao amin'ny lapan-kolotsaina amin'ny 3 tsy fantatro hoe amin'ny 5 io ve ny tapitra, amin'ny 7 ve ny tapitra indraindray tena mbola eo foana, tsy mety vizana ry zalama, mbola na ampijery na ampira mbola mila foana. Zao koa no zavatra mahafinaritra aloha ary tsy makivy anay na dia malaza be aza ny hoe ny tosika sy ny tsindry avy any amin'ny kolotsaina iraisam-pirenena dia rehefa manao fampisehoana ny tarika maleo dia ny akamaroan'ny mpijery anay tanora.
dia vao mainka koa mila ny tanora malagasy tsy inona mila an'izay le hoe karazana marika ahitany ny tenany ao anatin'ny tontolon'ny Madagasikara. De amin'ny alalan'ny hiranay zany no ahitany zareo ny tenany hoe ay ohatry zao kay ny lanjan'ny harentsaina, lanjan'ny mahatsikasika, lanjan'ny soatoavina malagasy. De alefanay amin'ny écran zany ny tonkiranay. De izy io zany le fameno zany a ny sary sy ny feo. De mamaky ny tonkira zareo sady mihira. De eo zareo matsapa maro be ny tanora no mijery hoe ay ve zao no tianjareo lazay iny. Fa rehefa enona fotsiny ao zao izy de mihaino fotsiny izy fa tsy mahafaka mandalina ny le tonkira zany. Fa rehefa alefa ny écran ny tonkira de manampy be de be amin'ny fandalinana le zavatra teneniny. De zay zany no ataonay foana zany zao. Zay. Ray fotateraka zany anatin'ny fampisehoana. Ya. Dao tsika anaraka clip anankiray sady entina ifadihana amin'ny resaka hafa. 1, 2, 3. Zapinina avy hatrany e.